Miarahaba tompoko. Anatin'ny fahavaratra tanteraka isika amin'izao fotoana izao. Araka izany dia manjaka ny talio any any amin'iny faritra avaratry ny Nosy iny raha toa ka alizay malefaka izay tsy marin-toerana kosa ny mandrafitra ny toetry ny andro ny any amin'iny atsimo iny. Azo orana ny any amin'ny ilany andrefana raha toa ka saika ho maina kosa ny andro ny amin'iny ilany atsinanana iny. Hijohy hatrany ny orana ary dia mety hatratra hatramin'ny maraina mihitsy izany toy iny omaly iny. Noho izany dia mila mitandrina ireo olona mipetraka eny amin'ny faritra iva amin'ny mety ho fiakaran'ny rano sy ianareo eny amin'ny faritra avo amin'ny mety fihotsahana. Izay no ela ary fa andeha hojerevantsika avy hatrany ny mety ho toetry ny androntsika raha ho amin'ny rahampitso. Ny maraina izao dia ho avy ny sisan'orana ny any amin'iny morontsirak'i Sofia sy Boeny iny. Andrahona kosa ny andro ny any amin'ny faritr'i Diana, Nosy Be Sambirano, ny any Betsiboka, ho toy izany ihany koa ny any amin'iny ilany andrefan'ny Analamanga iny, Bongolava, Vakinankaratra, Amoron'i Mania ary dia hipaka hatrany amin'ny Vatovavy Fitovinany sy Anosy ihany izany. Ho an'ny faritra sisa moa dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Raha ho amin'ny tapany hariva kosa indray dia ho avy ny orana tandrifindrahona mety ho arahin-kotroka ny any amin'ny faritr'i Diana, ny amin'iny faritanin'i Mahajanga iny, toy izany ihany koa ny aty Menabe. Ary ny any amin'iny ilany andrefan'ny afovoan-tany, tany atsimo andrefana sy atsimo atsinanana ary ny ilany atsinanan'ny Ihorombe. Ho an'ny faritra sisa moa dia ho maina ny andro. Raha mahakasika ny maripana kosa indray ary anie dia hisy fiakarany kely ny maripana ambony indrindra ho amin'ny rahampitso fa raha ho amin'ny ambany indrindra izao no jerena dia 16 degre celsius izay hitantsika aty amin'ny faritr'i Vakinankaratra aty, 18 degre celsius izany ho antsika eto Analamanga. Ny maripana farany ambony indrindra kosa indray dia voafaritra ho 33 degre celsius izay hitantsika aty amin'ny Antsohihy sy ny manodidina azy aty, ho toy izany ihany koa any any amin'ny faritr'i Menabe iny. Ho antsika eto afovoan-tany moa dia voadidina ho 28 hatramin'ny 30 degre celsius izany. Hamaranantsika azy ary dia ireto menana manaraka ireto ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo An-tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara. Ho maina ny andro ny any Milan sy Nairobi raha toa ka hifandimby-drahona sy ny masoandro ny any Paris sy Bangkok. Hanao orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka kosa ny andro ny any Johannesburg. Ho an'ireto nosy kely manodidina antsika ireto indray ary dia ho avy ny orana ny any Maurice raha toa ka hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny any Seychelles. Hibaliaka be kosa ny masoandro ny any La Réunion fa ho avy ny oram-baratra ny any Comores. Izay ary dia ny mamarana ny toetry ny androntsika raha ho amin'ny androany. Mametraka ny veloma mandra-pitafa tompoko.